RDJ amin'ny 3 tolakandro. Aza miandry tsony, manokafa compte eo amin'ny betplanet.mg. Betplanet. Airtel manolotra anao. Ity le fandaharana ny tsiponao. Alatsinainy ka hatramin'ny zoma. 3 ora hatramin'ny 5 ora hariva. Miaraka amin'ny Miora Rasetrason. Sy Baron. Efa tsara tsony a e. Ilay izany tatasika ihany a. Ay, mivanivany mandeha foana. Misy kilalao be dia be. Ny mandray vahiny koa tsy adino zany mihitsy. Raikitra bebe. D'accord, d'accord. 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 Yes. Fandaharana Kolontime eto amin'ny RDJ 96.6 FM. Fotoana izao, fotoana iarahantsika rehetrarehetra eto a. Hiavaka ny fiarahana ao amin'ity anio ity. Tsy bebe Miora Rasetrason rery no hitolona eto, fa miaraka amin'ireto akama be dia be mpanentana eto amin'ny RDJ. Ampahafantarina antsika rehetra aloha fa mandeha mivantana amin'ny alalan'ny page Facebook ny RDJ ny fandaharantsika amin'ity anio ity, ary hatrany amin'ny fiafaran'ny lalao izay iaonan'ny ino izy teo hoe ny Barea Madagasikara sy Roi iza indray moa teo? Wally ekipam-pirenena Walia. Jerijerenareo fotsiny le olona, nefa zay raha mbola tsy obona le ty zay nareo zay de efa azonareo an-tsaina fa tsika hiresaka Barea zay. Tsy aza manontany any mihitsy hoe inona ny sakafo tsara atao, inona ny zavatra tsara sotroina. Zavatra tsara sotroina moa rehefa mangitangitaka ohatran'izao dia tsy maninona fa voaliana ihany izany. Ny toetoetran-dry zareo Barea amin'izao, resaka classement, ny composition, ny pronostic, izany no resahantsika daholo mialohan'ny hanombohan'ny lalao izay amin'ny 4 ora no andehanan'izay. Fa alao aloha asiantsika hira e, ampientanentana antsika rehetrarehetra. Alefa Barea, Basta Lion. Akory ke digninao ke joranay mbola fôfa tsy raiky ke joranay mbola fôfa tsy raiky ke. Fanadiovan-tanana iny, tsika tsy maintsy ao anatin'ny fiarovana foana dia raisina ny micro. Izahay ato anatin'ny studio ato aloha izany dia vavy tokana ny tena, ka sao dia gaga nareo tsy maheno afa-tsy ny feo ako nareo, za rery no vehivavy ho heno aloha hatreto a. Dia misy an'i Rajos eo a, misy an'i Bandy Akama eo a, misy an'i Goty eo a, misy an'i Lemaiky eo a, misy an'ry Mandry eo a, misy an'ry Keo. Be dia be izay ny ato anatin'ny studio ato a. Fa mandeha tsikelikely fa tsy maintsy misy foana le elanelana sy mba tsy misavovona be tsika rehetrarehetra ato. Efa manakaiky ny fotoana amin'ny 4. Tsika tsy ihany efa amin'ny 4 dia hikatroka ry zalahy ao anatin'ity lalao izay efa andrasan'ny olona maro. Ny any ivelany aloha izany efa tsy ho resahantsika. Ny état d'esprit an-dry zareo amin'izao tsika miteny izao. Ny état d'esprit an-dry zalahy Barea. Salama antsika, salama antsika Te hiditra ao rehetra. anatin'ny lohany mihitsy ny azany e. Ny hitako farany teo aloha dia efa mivoaka ny bus izy teo amin'ny 20 minitra lasa na 30 minitra lasa. Miditra anaty vestiaire. Vonombonona tsara, kopatanana fanevima hoe vonona tsara izay rehetrarehetra. Covid-19 zéro positif. Zéro ny test. Zéro positif, izany hoe négatif jiaby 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 a. Manana choix tsara ny coach afaka mandahatra izay mpilalao. Efa misy ihany aloha ny hitako composition maniditsidina any a. Fa aleo aloha apetraka eo ny teniko aloha. Manana pression be dia be ry zareo. Bokso. Lokona. Aleo tsy lokona. Ah, lokona. Any lokona Ah, letsy. aleo lokona daholo ko. Technicien-tsika raha mandry tsy ohatran'ny tany Egypte mihitsy izy namana le mec. Za aloha zany zay formation tonga eo dia Aiza avoakako foana mpandoko? satria Ito ao mpandoko rehefa avy eo. Matianina mihitsy ny tonga eto andoko atsika eto amin'ny gradin tsika zany dia risa 30. Eny ao amin'ny fédération moa tsy manaiky kolokona amin'le barthez be dia mandany loko. Zay le resakantsika goty hoe le état d'esprit an-dry zalahy amin'izao zany izao. Ny état d'esprit misy pression be dia be kokoa. Zao a, am'le amiko a, dia ampitahiko amin'ny miakatra sehatra rehefa hoe guichet fermé Antsahamanitra, mokin-dohan-dry lerony manao échauffement any. Satria tsy ny mpijery eny amin'ny gradin na eny amin'ny tribune akory, satria 200 ny mpijery any Etiopia. Ny tombony ho antsika amin'ny maha 200 ny mpijery any Etiopia dia ohatry ny ery Andrarabary kely zany a le match. Raha vao ohatra zany na anaty bulle fotsiny le roa manao baolina dia ohatry ny hoe tsy any Etiopia e, zay fotsiny aloha e. De efa izy zay. Ny Etiopianina indray koa ao an-tanàna, nefa ny 200 mpanan-karena no mijery. Tsy mbola fa tsy midika akory fa hoe trac hiditra scène le izy Zay a. mantsy saika Fa tsy ny teneniko hoe teo. mahavita sy tsy mahavita. Za moa efa nandalondalo kely fa za aloha tsy tany Etiopia. Ay, Efa nandalo ataoko teo fa hoe Mahamasina nandalo ihany tany elahy de Tsapako mihitsy. Tena Tonga de ohatran'ny tsapako le hoe- za ve raha ty amaly sy androany hitako mangovongovitra mihitsy aho hoe fa maninona ary aho hatramin'izay nanao tany amin'ny CAN 2019 tsika tsy nangovitra fa androany aho tena hitako hoe Le izy avo be ty le izy enjeu aloha ty. Tena hoe fatal tiako tenenina ohatra ny amin'le 12 coups de midi jerentsika teo le izy. Ny zavatra mampitaitaina mpijery kokoa, satria rehefa afaka 55 minitra ka miakatra eo ambony bozaka amin'ny mpanao baolina, afaka ny azy iny e, miady izy de miady, ary ny eny amin'ny banc de touche amin'ny remplacement efa miady miaraka amin'ireo koa izy, satria efa vonona koa izy hiditra eo raha ohatra ka 90 minitra ny lalao a, tsisy fanalavam-potoana io a, compte point io a, sady miandry en parallèle résultat Niger Côte d'Ivoire. Andraso kely aloha. Zay koa mbola ao Raha anaty. 7 hariva le baolina, raha hariva le Niger sy Côte Ka ny d'Ivoire. tena olana de Amin'ny ty 7 hariva. aveto zany a, de anenjika Tena Niger zakazaka Côte d'Ivoire, de rapide anenjika be. France Ukraine, mety ho mafy ihany ty andro ty. Zao a, zay zao ny fahatsapantsika an'le izy, le hoe l'état d'esprit andry zala Sao de barefa fananitsy. ity, donc eno tsika indray ny Sao avy amin'ny Faneva Ima an'izay hoe état d'esprit andry zala zay. Afaka manary pasy zay a, afaka tsy haiko mandaka ambontsy anaty but a, fa ny zavatra tsy afaka ataonay a de zavatra tsy ady ka avela andeha le rony a, na avela andeha hamono baolina zay. Zavatra zay ny tsy afaka ho ataonay, fa ny zavatra afaka mety hoe tsy ho vitanay, mety hoe mi-rater passe na mi-rater tir, tsy problème zany, fa ny miady ngambany a no tsy maintsy ho ataonay mpilalao rehetrarehetra, ary hiaraka am'ireo mpilalao zay tsy tonga koa noho ny antony samihafa Yanise zay amin'ny telefônina miantso foana eo a, Marco ary Ryan ary Jeremy sy ireo mpilalao tsy voatonona zay nandrafitra amin'ny Bara ihany koa, de ho any zareo koa no lialovanay eo a, mba ahafahantsika indray mifankahita miaraka amin'ny rahina indray. Grâce à Dupuis qu'on est là. Avec Ibrahim, Amata, toi, Petit Paulin de Makassar. Et notre capitaine Faneva Ima. Allô, allô, Tike. Allô, allô, Tike. Anonga Barea, eh. Eba, allez, Baria. Allez, Baria. Allez, Baria. Allez, Baria. Allez, bare, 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 bare. Tsy maintsy mandresy. Devakely, Toby. Allez, bare, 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 bare. Tsy maintsy mandresy. Mes amis Barea, je suis toujours là. Dimitri Kalouin. Ziva les meilleurs. Bolida les meneurs. Caroline sur les buteurs. D'abord les dames Alvin goalkeeper. Attention, Alice Abel de Litogorette, Badio, Marco, Mami Gervais, Zoutsara, Razakanatenena Pascal, Tibapas, allez Zarnakai. William Gross, Boyer, Rakotondrazaka Anto, Ryan Ravelson, Alexa! Yo, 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 yo. Allô, allô, Tike. Allô, allô, Tike. Dadasika e, hanonga Barea e. Ronaldo les comiques. Salut les mascottes. Jérémy Morel, Thomas Fontaine, Jérôme Mopri, Dax les favoris. Allez maintenir. Petit colin, petit colin, petit malin, petit malin. Andao laolo, atsika jiaby hijery. Andao laolo, atsika hijery, atsika hijery laboly. Andao laolo, atsika jiaby hijery. Andao laolo, atsika hijery, atsika hijery laboly. Allô, allô, tsika. Allô, allô, tsika. Hanonga Barea e. Aiza daholo ry BM12 a? Barea mpanohana faha-12. Alefa ry zalahy. Mangataka antsika vahoaka malagasy manohana ny ekipa nasionaly malagasy Barea de Madagascar. Mamafy 90 minitra mandritra ny lalao izay ataon'ny Barea de Madagascar. Mandeha mivantana amin'ny alalan'ny Facebook RDJ 96.6 FM isika sy ny YouTube ihany koa. Mandeha amin'ny YouTube ihany koa tsika raha misy e. Mandeha amin'ny YouTube ihany koa tsika. Dia ho anareo rehetra na ho ao anatin'ny Cool Time ihany koa, dia ao izay mianakavy, ato izay mianakavy, vavy tokan'ny mpanan-karena, dia miaraka eto izay. Hitanareo fa ambiance na ny tarena ny rehetra iny ny any ivelany any, averiko foana ilay izy hoe ny any ivelany any mety efa mangitakitaka lavitra noho izay, fa zay moa zany efa zatra mikondrakondratra kely ohatran'izao foana ihany. Ny resaka état d'esprit ny resantsika teo aloha, fa hotohizantsika any zay ny resaka classement. Ny classement nisan'ny tsy maintsy jerevana koa, fa tsy azontsika atao ny hoe mandehandeha fotsiny hoe mandresy resy de match nul, fa ao amin'ny alalan'ny classement no ahafahana mijery sy mahafantatra hoe ohatry ny ahoana. Ho antsika aloha izay tsy ary maharaka an'ity resaka lalao baolina kitra ity, dia ampahafantarina anao ihany fa efatra isika no anatin'ity vondrona ity, izay misy an'ny Côte d'Ivoire, Madagascar, Ethiopie ary Niger. Dia amin'ity anio ity, misy ny lalao izay hihaonan'ny Madagascar sy ny Ethiopie, dia misy koa ny lalao hihaonan'ny zareo Côte d'Ivoire amin'ny zareo Niger. Zay aloha zany ny zavatra hitranga ho amin'ity anio ity. Ny classement, tsy mifiretaka ny anao, tsy mifiretaka ny anao. Hoenotsika kely vetivety aloha ty resaka ty élément anankiray ty niala tamin'ny faneva, dia rehefa avy eo tsika miditra anatin'izay resaka classement ny lalao zay. Ao zany aloha de tsisy hoe calcul manahoana, fa raha ohatra zany jerena am'izao ny fipetraka ny isa, de efa hita tanantsika ny qualification. Manana isa 7 tsika ary zareo manana isa 6, ka raha ho avelantsika ho raisiny ve le qualification atantanantsika sa hiady hatramin'ny farany tsika tsy hanomezantsika an'izay? Ka de miankina amin'ny mpilalao tsirairay avy io, ary miankina amin'ny indrindrindrindra amin'ny herin-tsaina sy ny hery omenareo mpanohana anay, fa de zay vonona tanteraka hanome tsara indrindra, ary raha ilainy zany de ameny herinay rehetrarehetra ahafahantsika ndray araky ny teneniko hoe amerina ny firaisankina pirenena ary amerina ny firaisankina malagasy, satria ilaintsika tany amin'izao fotoana izao. Zay ny afaka rakapy moa zany anisan'ny niditra nivantana tato anatin'ny tao anatin'ny fandaharana Rivotra tamin'ny maly izy iny. Maly maraina. Maly maraina. De zay ny heviny, fa itsika raha mijery an'le resaka classement mihitsiny, io moa Bandekama io, raha zao sy io Goty, de ho an zareo Côte d'Ivoire zao 7 ny point, Madagascar 7 ny point, Éthiopie 6, Niger 3. 7 points Madagascar, 7 points Éthiopie, 7 points Côte d'Ivoire, 6 points Éthiopie, 3 points Niger. Manao ahoana daholo nareo tompoko? Yes, salut Razo, salut, salut nareo. Fa maninona voalohany Côte d'Ivoire? Satria zay le confrontation directe manana fotoana ana foana iny lalàna iny zay tena tsoriko ankafa hoe anao manao manaka iny e foay. Aloha rehefa avy eo vao manao tapaka lalan-dravatsy zao. Zay ya, satria le confrontation directe atsika zany hoe le fionana ny vatana teo amin'ny Madagasikara sy Côte d'Ivoire, nandresy atsika 2-1 izy, de atsala miverina, de zareo zany no mitarika 7 points. amin'izay fotoana izay. Fa raha ho avy ny andro handresentsika rehefa avy eo, manana isa 10 i Côte d'Ivoire, fantatro fa resy rehefa avy eo, satria ny antony, tezitra be ny mpanazatrany, mbola resahan'ny Razosy zany rehefa avy eo, fa tsisy mety mipoitra ny bandy avy any Frantsa, bandy avy ao an-toerana miampy izay bandibandy avy any amin'ny sisisisiny any ny Bandy Zamanala sy Isotry zany. Tonga de tezitra be. Ah, poker be manko le izy. Ny poker be am'le izy de mety hoe 4-0 maresy Côte d'Ivoire, na kanakana be hoe lalaoviny le rony, satria ny avolenta matetika rehefa somary mikorontana ohatran'io hoe tsy ampy ny élément sy ny sisa, de ny automatisme ela be izy mahita azy, ela be. Noho izany, misy baolina very, ny hoe tokony 6 mètres makeo amin'ny orie ohatra, de lasa 12 amin'le ray ohatr'izany e. Ah, zany efa tena ohatra mahita eo maty 1-0 Côte d'Ivoire. Fa ny Fa le izy nge raha vao maty nge Côte d'Ivoire, de tsika no mitaitaina am'zany. Le izy koa aloha zany, le compte point tsika sy resatsika izao, eo amin'ny adiny 2 eo sisa nanana azy aloha atrehana fotsiny match, de zay a. Satria tsy maintsy misy manao kajikajy an'io foana e, tsy laozan'izay hoe ikajy an'io hoe raha ohatra manao probabilité sy manao an'ireny hazakazaka course soavaly reny hoe zao zany, raha tiany ny zavatra mitranga de ty zany zavatra, raha ty zany. Adrasa, tonga de teneniko indray mandeha: 7 points Côte d'Ivoire anao amin'ny Niger amin'ny 7000. Raha mandresy, manana herijika kokoa Côte d'Ivoire amin'ny Niger, mety haresy izy zany, de miakatra 10, mijanona telo Niger. Madagasikara sy Ethiopie rehefa avy eo, ataontsika hoe Sao de isoteritra indray eo. Ethiopie ny mandresy, de miakatra 9 Ethiopie, tsika mijanona fito. Dia raha ohatra tsika mandresy any Niger indray rehefa avy eo, miakatra 10 indray tsika, mitovy amin'ny Côte d'Ivoire rehefa avy eo tsinona. De Côte d'Ivoire ataontsika hoe resiny Ethiopie. Any Abidjan io. Any a. Any amin'ny kianja. Any Abidjan zay mety tsy misy professionnel mihitsy amin'izany fotoana zany amin'ny herinandro ambony io, mety possible daholo zany a. De Ethiopie zany no voalohany, de tsika mitovy amin'ny Côte d'Ivoire, lasa confrontation directe indray tsika amin'ny Côte d'Ivoire, efa resy tsika nefa any tsy maintsy mandresy tsika zany raha te hiakatra avy hatrany match ny olona, raha mbola te hiady mafy na le resy ray. Le tsy miady tsony tsika raha resy, fa miankina amin'ny Niger sy Côte d'Ivoire sisany raha resy tsika. Zay ny tsara indrindra ho antsika zany de alao maresy, alao maresy. Tena zay kosa aloha e, tsisy fika fa le mandresy nefa tsika mahazo bahana kokoa, fa tsika ho tapaka lalandrivotra daholo nge tsika. De zao le izy, anararoatra kely anaramerina an'le tantara fahiny ny tamin'ny maso koa, confrontation anakefatra ny tamin'ny taona 2010, de tamin'ny taona zay ve mba hita tamin'ny taona 2010, de tamin'ny taona ty, tamin'ny taona 2019, ary ity anio amin'ny efatry ty. Ny tamin'izany fotoana zany, resin'ireo Etiopianina ireo ray no ohatra Mahamasina tsika, tonga amin'ny lalao famerenana tao amin'ny kianja drakidraky io, 4-2 ny baolina raisiray teo am-pialan-tsasatra. Ary ny tena grave be, zakatsika le Etiopianina premier mi-temps zalahy, fa deuxième mi-temps le ro mampiseho an'ilay mabandy mpanao marathon andra le rony, de tena enjana be ny vovokainy any amin'ny deuxième mi-temps any, itsika miletika, ny adversaire rehetrarehetra miletika, fa zalahy manomboka gidragidra be ao anatin'ilay deuxième mi-temps. Ary eo ny tena ratsy, sady mandeha ohatr'izao ihany zay, sady mandeha ohatr'izao ihany. Ny altitude bandakama de efa na be resaka ny altitude, satria misy bandy sepotsepotra kely, misy bandy tsy maninona, arakaraky ny kotrana natao ihany ny fahitako an'le izy. Ary nefany ny Etiopianina dia efa zatra an'izay, mahatonga azy matanjaka be rehefa manao marathon, rehefa manao course de le lavitra ezaka reny zany e. De zay no hoe mahay marathon, tsy hoe mahay baolina. Efa zatra le altitude izy a, zay fotsiny. Miazakazaka be de adino ny baolina. Zay fa ny jeu ny Ethiopie aloha ataoko ao anaty fonosana fa tic tac, baolina ambany a. Anao rapide. Tsy misy baolina ambony mihitsy tamin'ny baolina nataony tamin'ny Malawi zay nijery amin'ny Malawi sy Ethiopie maisatra be. Tany tamin'io. Tena tsy tany ala tamin'io. Izy indray no manao an'le hoe tranokala. Tranokalany azy. Izy indray no mahavita an'le tranokala ary zay nge le nahatonga anany teny hoe bandy avy eto amin'ny tanàna le bandy zatra mangazo. 4-0 no nanaovany amin'ny Malawi. Io le sidina. En profondeur foana, tic tac, aty aoriana izy milalao baolina daholo ny défense ny anaky telo, manao trois défenseurs zay izy, na ny goal ny ara de milalao amin'le terrain drakidraky, 10 minitra, 20 minutes izy manao pressing ambony be mihitsy any adversaire-ny eny tompoko, de tereny ianao, fa raha ohatra izy tsy mahafaty amin'io 20 minutes voalohany io, fahitako anazy. Mangahazo-tsika amin'izay izy eo. Ary izay le point nanambaran'i Nicolas Dupuis, enga anie ho vita le izy hoe nareo hafa, hitanareo foana ny fomba filalaonay hatramin'izay, fa amin'ity indray mandeha ity izay tsy ho hainareo intsony ny fomba filalaonay fa hovainay io. Hoy izy. Hoy izy. Nicolas Dupuis. Ah, ie. Sa Hoy Ethiopie? coach. Hoy Hoy Nicolas coach. Dupuis. Ah, hovainay io. Dia ho hitanareo ny fiantraikan'io zavatra io, fa izay nandritra ny fanazarantena omaly izany nezahana natao le 90 minutes, tototototo, marina izay tenin-dRasoa, nisy ny nazaka, nisy ny sepotsepotra, hafa le tamin'ny taona 1972. Fa efa any amin'ny altitude ry lerony tamin'ny entraînement zany. Hein, efa any maly, nanandrana mihitsy ry lerony maly ohatran'izao zany. Dia ho hitantsika eo aloha zany zay ho antsika rehetrarehetra izay mihaino a, dia hamafisina amintsika rehetra fa mandeha mivantana aloha zany a, misy sary ao a, mandeha amin'ny YouTube a, RDJ FM 96.6 na ihany koa amin'ny page Facebook ny RDJ a, RDJ 96.6 FM. Hisy ny fitantarana mivantana ny lalao baolina kitra izay hihaonan'ny ekipa Wali sy ny Barea Madagasikara amin'ny 4 ora, dia ny baolina iray manontolo Ameo kasika Alphonse. Tantaraintsika eto. Inona zao zany? Azo hanina? Biby foana manko matetika. Ah, ohatran'ny boky. Boky mivelatra. Boky émissaire. Biby ihany zany. Fa tsy antilope. N'est pas? Tsy antilope loatra ihany. Reny biby reny izy. Karazany. Reny le fihinan'ny omby reny. Antilope izy zany adika amin'ny teny frantsay. Ny lope moa zany a. Ohatra no dia izy resaka ary. hoe trano bongo misy ronono. Andao aloha tsika zalahy aloha naraka hira kely aloha e. Aleo tsika hira aloha fa manjary any dia aza Sady mila miala mihitsy aloha mipublier nareo a. ty tsika Sady mila ankoatran'izay, a. misotro rano tsika. Alefa Barea. Azafady fa zatra rivotra Samuel miala. e. Ah, mety ange zany. Nakofina saina sandry manana dolo ny tary na ketrika na teknika, bareanay tsisy fika, bareanay tsisy fika, tonga de ataovy mahita. Moralina saheritsika mahiratra sady mahita, na botokery na kitra na ditra, nakofinay tsy mety ritra, nininona entin'la baretsy tatin'la prisinay sarobana nambara mody any an-tanàna, de aky tsy zakan'la matoto tsy miala komba, baretsy miala komba ô, courage mahery courage. Pare, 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 pare. Yo, yo, yo. Miara-mirona makany amin'ny CAN 2019, alefa Barea. Aiza le mpanohana Barea, aiza? Aiza le mpanohana Barea, aiza? Fandaharana Kolontime miavaka kely aloha ny amin'ity anio ity a, miaraka amina bandy be dia be, misy an'i Rajosy a, misy an'i Bandy Akama, misy an'i Goty ihany koa a, misy an-dry Lemaiky, misy an-dry Keo, misy an-dry Mahandry. Latsaka 6 minitra ny amin'ny 3 ora sasany tolakandro, amin'ny 4 ny fotoanantsika ao anatin'ny lalao izay efa andrasan'ny be sy ny maro ihany koa ny fitantarana an'izay mivantana eo, satria tantara mivantana eto isika, tantara eo Goty a, io Bandy Akama io, Rajosy a, izay zany le mijapijapy kely. Miara-maka sary tsika maka hira rehetra rehetra aty an-gradin. Zay zany le mibitabitaka ety amin'ny sisiny ety ho anareo izay manontany hoe fa le izy angamba dia alefan'ny Cool Time sy ny DJ mivantana le sarin'le baolina. Tsia, tsy le sarin'le baolina akory no alefanay mivantana hoe hojerevana eo zany hoe io le izy e, tsy izay akory zatra mitranga. Ny Canal 7 moa zany no hijerevantsika anazy ato rehefa avy eo any ao anatin'ny Canal Plus ahafahana mijery an'izay lalao mivantana izay rehefa avy eo amin'ny 4 ora. Dia samy sangilitra daholo moa ny tongotra rehetrarehetra, mety efa nisy nandohalika any entina am-bavaka mafy mihitsy ity 1 minitra kely io dia ho avy dia tonga misotroa rano jus de papaye. Ary ohatran'ny tsy mahita olona mbola tsy manao pipipipipipi sy menamena sy maitsomaitso fotsy be dia be any amin'ny arabe ato, mbola tsy nahita. Mbola le izy amin'ny 4 zareo vao nampiravain'ny orinasa. Fa be dia be le mpianatra mianatra alarobia hariva nasaina nody teo an. Satria le mpampianatra tsy hoe tamin'ny match ny Barea le farany iny ange ka tena misy mametraka mihitsy ny eny amin'ilay toeram-piasana ireny, ohatran'ny hoe mpivarotra, agence de voyage. Teo an-tokotanim-pianarana ry Masera. Fa io soratan'ny zareo mihitsy ny hoe tsy misy tonga mirava noho ny antony Barea dia mirava amin'ny 2 ny alina mihidy rahampitso indray. Soratana mihitsy le société privée hoe ny mpiara-miasa rehetra amin'ilay société izay tsy hotononiko dia manao mena na maitso na fotsy na maitso fotsy mena androany mandeha miasa. Izay fijerena baolina indray mety any amin'ny toeram-piasana na ohatran'izany. Ankoatr'izay moa izany tsy inona satria tsika efa niresaka Bet Planet foana tsika tontolo andro e. Ireo lalao izay mitranga androany dia izay fantatritsika. Misy ihany koa ny lalao rahampitso ary vao eo izany vao heno fa amin'ny zoma mihitsy ilay match anankiray izay hojerentsika mianakavy mihitsy Côte dia Côte d'Ivoire Niger. Mifantoka any ny mason'izao tontolo izao. Raha misy ny poule tena mbola miady be satria samy manana chance mbola hikarina dia itsika. Io sokajy io. Ny poule misy antsika dia afaka miakatra daholo ny ekipa 4. Zay. Mbola Tena mahay mbola tsara tout an'io est sady- possible Zany mihitsy tena ilay tena izy. ohatran'ny mitaitaina Zay hoa. mampangovongovitra Tena lahy io. Fantako mihitsy hoe tena mbola afaka miakatra na Niger Io, aza. zay. Io raha Zosy a, efa hatrany am-boalohany mihitsy any efa niteny an'io. Satria be dia be ny diso fanantenana tamin'ilay nandresin'ny Rosesy tsika. Dia hoe vita, qualifié, dia hoy za mantsy hoe aza aoka aloha, aleo hilamina. Aleo Amenantsika hilamina. ireo baolina mandeha androany a. Izay matoa miteny hoe Bet Planet moa sady miara-miasa amin'ny RTGN izy ahafahantsika amin'ny lalao zany ny androany a. Misy an'i Ethiopie Madagasikara, dia misy an'i Rwanda Mozambique, dia misy an'i Soudan du Sud sy Malawi, dia misy an'i Ouganda Burkina Faso. CAN ve zany? Izy daholo zany a. Misy Dia daholo. misy Guinée Mali a, dia misy Sao Tomé Principe Soudan, misy Comores Togo, misy Kenya Egypte. Efa rahampitso. Comores androany? Efa rahampitso. Comores androany? Efa rahampitso. Rahampitso Comores Comores tena Togo. un point sisa dia Comores manao efa efa masikita ray sisa dia manao CAN satria nanao miracle. Dia Aiza any le match any koa Comores zareo. Togo? Lerony. Hanao fety be Any koa Comores? zareo. Andao kely resahako kely vetivety fotsiny i Comores. Omeko 3 secondes ianao miteny an'izay. 1 2 3 tapitra reo telo. 1 2 3 privé. Tonga dia tapitra. Hiditra amin'ny tapany faharoa tsika rehefa avy eo, tsy maninona fa rehefa avy eo i Bandekama miteny kely an'izay satria tsy maintsy hidirantsika ihany koa jerevana hoe efa mivoaka ve ny composition sa manahoana rehefa avy eo a. Hanaraka dokam-barotra aloha Mivoaka ve tsika sujet? dia hojerentsika mivoaka ve iza ny mankaiza sy ny maninona, dia tsy maintsy hidirantsika ihany koa ny resaka pronostic tsika maka sary a. Eh, Dia misy nareo aza conducteur miala ato aoriana koa ato e. mihitsy. Eh, io le jerevantsika an'le baolina rehefa avy eo amin'ny Canal 7 io e. Ka tsy ahitako hoe izy misy segondrako. Misy segondra io ka aza miala aloha re RDJ 96.6 FM hatrany. Fanafody indray ve? Fa ahoana e? Ah, teo le 3 taona ny narary, avy eo dia le 2 taona, dia izao indray le 10 volana. Ny vadiko koa ty mbola be voka indray. Dia maninona? Makaleo ka, mampite hitsoaka. Hitsoaka ho aiza e? Anjara andraikitrao ireo ka hatreo. Ah, sady ny tahiry kelinay koa nge efa lany nividianana fanafody daholo e. Elanelano, farafahakeliny 2 taona ny fiterahana, ananana zanaka salama sy tomady. Antsoy maimaimpoana ny 411 ahafantarana ny fomba fandrindram-piterahana azo antoka mety aminao. Raniry a! Ahoana Razana? Fa inona moa akia no nataon'ireny namanao ireny nampisy elanelana ny fiterahany? Nifampiresaka tamin'ny vadiny ry zareo dia nanao fandrindram-piterahana e! Fa angaha moa izany tsy resa-behivavy e? Resa-behivavy ahoana e? Misy andraikitrareo lehilahy koa izany ka! Mieraha manapa-kevitra amin'izay nareo roa amin'izany. Azoko ao amin'izay, rehefa misafo ianao a, dia hiaraka tsika hisafidy ny fomba fandrindram-piterahana. Izany a! Eny ary e! Elanelano a, farafahakeliny 2 taona ny fiterahana, ananana zanaka salama sy tomady. Antsoy maimaimpoana ny 411 ahafantarana ny fomba fandrindram-piterahana azo antoka mety aminao. Vaovao be indray ity! Mini Choco aux éclats de cacahuète. Ilay mini choco misy voanjo azo hohanina amin'ny fotoana rehetra amin'ny vidiny 500 ariary fotsiny. Mmm! Andramo fa tsara be! Cool Time eto amin'ny RDJ. Oasis Del Rica. Nandrefa antsinanana ny vovontany miara manao mabarea. Eka, alefa, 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 Tola, tola, tola maere, tola, tola, tola sirese, ila, ila, ila maere, ila, ila, sange kirese. Tsy maintsy mandresy atsika gasy, tsy maintsy mandresy, tsy maintsy mandresy Barea, tsy maintsy mandresy, tsy magneky resy atsika gasy, tsy magneky resy, tsy magneky resy Barea. Solontenan'ny gasy, reharehan'ny gasy, fandrafitana gasy, andao ara hoe. Solontenan'ny gasy, reharehan'ny gasy, fitanavitana gasy, atsika jiaby. Allô, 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 miara mandroso. Allô, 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 tsy misy mabozo. Allô, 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 tsy maintsy mandripaka. Allô, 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 tsagnaky mihintsagna, eh, tsagnaky mihintsagna. Alefa, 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 alefa. Tantaran'ny Malagasy, miara-mirona tsika gasy, mifalia fa Malagasy, Barea solontegna ny Malagasy amin'ny CAN 2019. Zokanise, alefa, Morel, alefa, Faneva, alefa, Fabien, alefa, Ziva, alefa, Zok Pascal, alefa, Kaloa, alefa, Nicolas Dupuis, entraîneur anay. Zola, Zola, Zola Maere, Zola, Zola, Zola Sirese, Ila, Ila, Ila Maere, Ila, Ila, Sange Kirese. Alefa, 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 Alefa. Zola, Zola, Zola Maere, Zola, Zola, Zola Sirese, Ila, Ila, Ila Maere, Ila, Ila, Sange Kirese. Tsy maintsy mandresy Madagasikara ho tompon-daka ny Coupe d'Afrique. Ataovy Barea. Mahery 3 minitra ny amin'ny 3 ora sasany tolakandro amin'ity andro alarobia ity a. Inona izao olanareo izao ry zalahy? Bandy akama, Rajosy, Goty, Miora, Mandefa Lemaiky, message-tsika. Mahandry, Kaio. Rehefa avy eo tsika miresaka pronostic fa mbola tsy Tokony efa pronostic aloha fa ny alefantsika compo. kelikely ny vestiaire. Raha ny tokony izy, Compo. Manao entraînement ry zalahy zao raha mba afaka mba mahita sary satria izay no azo. Sao dia manjary tsemboka be miara-tsemboka amin'ny zalahy eto tsika k'le ty. Manahirana be le miara-tsemboka amin'ny zareo, tsisy rano nge e. Mitovy amiko reto bandy namako reto a, fa na ny Ligue des Champions na ny Ligue 1 na ny tony resaka kanina tony, le mahita le ao amin'ny vestiaire anisan'ny fahafinaretako amin'ny télé. Le Ohatra mbola aloha tsy mandeha ny miakatra Tsy mbola miainga e. vestiaire. Ah. Ay, amin'ny 3 sasany izao kay mety efa miainga any ny vestiaire ka. Efa misy Satria ny fandehan'ny baolina ohatry tony a, dia efa misy misy saran'ny tazana kely. entraînement sy échauffement Ah. aloha a, dia avy eo a miverina mandeha mankany anaty vestiaire miakanjo ry lerony a, dia 5 minitra alohan'ny hiakarany eo ambonin'ny stade a, ny caméra efa ao amin'le couloir le ivoahana, tsy vestiaire le tiako tenenina zany, efa le couloir le eo amin'le mifampiarahaba izay mifankahalala kely iny le e. ba, salut a, salut a. Ino mino cola? Ay, huit rakay. Dia rehefa avy eo a mivoaka makeny Canal an-kianja 7 amin'izay. Canal 7 no ijerentsika anazy eto aloha zany. E Ie. zay reto aza mba andeha aza anoratsoratana mihitsy aloha zay fa rehefa avy eo zay hifantoka amin'ny baolina manomboka amin'ny 4. Ah, zay mihitsy. Fa raha vao anoratsoratanareo zay dia lasa sahirana satria hisy ny fitantarana mivantana an'ity lalao baolina kitra ity izay hihaonan'ny Walia, ekipa zareo Etiopiana, amin'ny ekipam-pirenena malagasy, ny Barean'i Madagasikara. Tenenitsika sy tsindrintsika foana ihany koa moa zay satria indraindray tsika tsy mahafantatra fa dia hoe ry zareo Etiopiana e! Tsy hoe Marihana ho inona azy ny nahita anaran'ilay sary ihany ekipan-dry koa zany zareo. fa dia manao ny geste barrière tsara izahay a. Zay, Mamoaka ah, zay mihitsy sary le izahay saika teo, ho a. teneniko teo hoe Dia ny tsy miteny izay mandritra an'ilay fotoana nakana sary kosa aloha efa zay aloha ny fandaminana. Tsy mahazo miaina mihitsy fa. Satria manko ny tsy maintsy hisy ny Ianareo izay fanamarihana nefa izahay mijery zany baolina rehefa ny tantara rehefa avy eo, rehetrarehetra a, any. Jerenareo ny elanelanay a, fa zao ny formation-nay zany 2 1 2. Iza moa le attaquant amin'izao? Attaquant? Iza ny Ianao attaquant? Jajo. Iza ny gardien antsika? I raha mahandry. Mahandry gardien. De ry coach ry. Ry coach. Ah, io Ianao DTN itsy ka. DTN. Coach, coach, Aiza coach. le masseur antsika? Liverpool. Mbola tsy voaka ny compo? Mbola tsy Mbola tsy afaka. voaka. Efa voaka. Aleo resantsika ny compo. Aleo resantsika ny. Alefalefako any any aloha. Alefaso aty amiko aloha tsy Efa ao. nalefalefako any aminareo any raha ohatra ka Ay. tonga dia tenenintsika moramora eto ilay izy a. Teneno mafy Mandra-pahatonga be any aminao mihitsy any a. aloha. Lasa indray ilay izy Tonga teo a. alefaso mihitsy satria Lasa aloha e. io koa ny anisan'ny andrasan'ny olona Mpiantsato-kazo, a. foana. Ah. Melvin. Eo amin'ny vodilarana afovoany a, eo amin'ny ankavanana misy amin'ny Bapasy a, eo amin'ny ankavian'ny Bapasy misy amin'ny Mamy Gervais. Oh, Afovoany tsy eo a. hainay zao zany. Oh, Dia amin'ny oh. ankavia, ilay vodilarana ankavia Montbrice. Vodilarana ankavanana Metanir. Eo amin'ny misy relayeur anankiroa eo a, misy an'i Ibrahima Mada, izany hoe eo alohan'ny Bapasy io a. Avy any Misy ambony an'i kay zany raha zao zany. Zo Tsara, avy eo amin'ny Mamy Gervais zany a, eo amin'ny ankavia, ankavian'i Amada. Dia eo amin'ny atao hoe poste 10 angamba ity na neuf et demi na tsy fantako intsony a, i Lalaina na i Bolida zany. Dia aty amin'ny somary ankavanana kokoa misy an'i Carolus a, dia eo amin'ny ankavia Voavy Paulin, dia ery amin'ny farany aloha Fanevima. Marihana, capitaine d'équipe Bolida. Fa tsy Fanevima. Fa tsy Faneva. Zay a. Ah, zay efa nanantena sy niandry aloha zany. Ah, ahoana lesy? Ah, ah. Normal be le Bolida ny capitaine d'équipe a, Ah, oui. satria i Fanevima zany eto rehefa le mi-jouer rôle na joker a, i Bolida no manana an'le ancienneté indrindra eo ambony Joker terrain. miditra Hein? Ie, de no Tsy logique maninona e. be a, i Bolida no Tsy deuxième capitaine. Firy izy teo? Za zany a, tsy hoe koa rehefa Fanevima no nanao izay nataony sy ny fitiavako azy sy ny sisa, fa za zalahy vao nahita an'i Fanevima tonga tao sy ny resaka nataony amin'ireo joueurs rehetra sy ny fomba anaovany communication en interne efa fantatrao hatramin'izay, nisy courage fanampiny tato amiko. Mazava ho Niniana azy. ho ataony zany aloha satria Zay nge le- ranjo no ohatran'ny Ah. voky match ihany kosa aloha any Zay le amin'ny izy azy, zay a. efa ao anatin'le match, jambe dans le match moa zany ny filazana zany. Ah. Ah, efa jambe dans le Izy no match izy. anisan'ny tena Ia. manana Ary ho henjakenjana ho an'ny Walali, Walala ny hanenjika an'iny bandy iny na izany aza satria Tsy mahavoanareo badalely intsony. Fanevima koa no anisan'ny mpampiditra mi-intégrer an'ireo le bandy pro Ie. league ireo zany. Ohatran'ny hoe izy manelanelana Zay an-dry zalahy zany, zany zay tena mampifandray tombony be an-dry ho antsika mihitsy zay. Na ny fahatongavan'ny Bolida koa dia tombony rahateo e. Na dia eo ara ny zavatra rehetra Satria mandeha le bandy miresaka na eo ambony latabatra ry hita latsaka ao anelanelan'le bandy ny pro league Fanevima sy Bolida. Ty zany zao le tantaraina hoe Manelanelana. niova ve le fikan'le izy aloha zany zao mijery an'le izy eto aho a, carte de Niova ny fikany. Ah, le Fikany tiako tenenina hoe ny fikany Dupuis. Le fikana filalao mihitsy Le no fikana novaina ka. filalao fa ny Hatrizay hatrizay mantsy fa ny nisy anatra fikafika zomina fomba foana filalao ihany. efa kobon'io ilay zavatra azavana Ah. ange io e. Hein? Tsara marihina koa ny fametrahana composition ohatran'io. Ny composition mantsy tonga dia jerevan'ny andaniny ny ny ankilany. De afaka Hoe hita. 4 3 3, 4 2 3 1, 4 4 2 losange, etc etc. Fa eny ambony kianja no miova tampoka io zavatra io. Mety ireo latéral anankiroa ireo any amin'ny entraînement mantsy no ahitana hoe nahatanjaka ve ny latéral antsika sa somary reradreraka. Ahafahana manao an'ilay jeu hoe latéral miakatra foana dia midina, miakatra foana dia midina, ohatran'ny fanaon'ny Metanira mantsy izay rehefa matanjaka izy. Somary Ampy ny vovoka an'i Marcelo. Raha tadatsaka kokoa Metanira tany Barikadimy tamin'ny farany teo, asa tsy haiko, mbola Dia izy io nalain'ny dia avy ao dia privé dia izy manao foana dia hiteny hoe eh ô zalahy ovaina indray ty a, ataonay 4 3 2 1 indray a, fa tsy 4 2 3 1. Code secret io e. Hitanareo ny positionnement ana ekipam-pirenena anankiray izany sy ny fomba filalao ohatran'ny tamin'ireny Ligue des Champions ireny, le changement de position mandritra ny lalao. Misy foana izany a. Miova position Coach ihany kely. manao an'iny. Ah. Hoe indraindray Bolida hitanao fa ohatran'ny ery ankavia ery izy a. Indraindray hoa dia arakarak'izay ka sady mamitaka an'le anona mihitsy izay a. Misy taktika moa izany. Travaillena any amin'ny entraînement surtout le entraînement farany omaly izany a. Iny le à huis clos iny na tianao na tsy tianao. Na mpanao gazety ara raha tsy diso aho tsy manatrika an'iny farany Tsisy iny. mihitsy, Tactique eh. secret be. Fa tiako be le mahita an'le Bapasy sy Mamy Gervais ao ampovoany anankiroa an, satria le bandy satria bandy manana tandem reo avy any amin'ny club any, samy bandy any Saint-Pierroise reo. Izy io zany Montbrice ery amin'ny ankavia. Sa izy Latéral ny avy ao amin'ny sisiny reo zany ny anahy tiako ny défense hoe miala tsiny aho amin'izay fankafizana manokana ny Morel sy Fontaine fa reo ny anahy vodilarina tiako Io reo. zany ao bandy reo. akama miankina amin'ny forme an'le Fa zay. joueur satria tamin'ny farany teo araka ny fantatra dia somary tsy en forme loatra i Bapasy. Na i Ka Pascal. tsy ampy match mihitsy e. Tsisy Eh, match samy tsisy match mihitsy ry zalahy Zéro Ligue match, La Réunion. Mikarokaroka zéro match. Asa zay nahazo azy Ie. tany amin'ny Nosy Efa mahery 9 minitra aloha zany amin'ny 3 sasany andao naraka heritsika ary Black Nadia mbola alefa Barea foana ihany e, tsisy miala e rasta. Yeah, vonona jiaby zay tratra nay menay mare omby be tandroko sady jolahy bare are hare hangase hey miala andehananay mafy be fa zay efa pare batany amboara ty misy sandry mangidy be manomboka eto voainay ny tantara. Omby lahy mazava loatsy miboly, tsika iaby iaby miara-manoana. Barea de Madagasikara ty, katokato de mazava tsara be. Mamono anao de sainy miorake, gôlinay mahay mitsorake. Manaova soa avao tsy volake, karakarao fa mivorake. Atsika misome. Alefa. Alefa. Tsika mandresy tsy magnaiky ho resy. Tayogna tegna fagnan'olo tsy amiany anao. Ndao tsika Malagasy hiaraka aminay. Alefa Barea, alefa Barea, alefa Barea, alefa Barea. Zao no voalohany amin'ny tantara, ananjara amikany Madagasikara. I Barea, rea, rea, ny Gasikara. Andesino dia ny amboara. Alefa, alefa, atsika misome. Atsika mandresy. Barea, io tsy maintsy mandresy Barea, io tsy laninareo Barea, rehareha ny Malagasy Barea, toagnanay satria io ninay, tipakanay mare, tipakanay mare, tipakanay mare, tandreme. Na zay eo mangala nin'olo, pourquoi zay tsy angala ninay, fa samy malabony samby mahay, adala zay tsy tianinazy. Romborombo tagatsika hatramin'izay manohana Barea. Manana jola tsy very vola azontsika ny amboara. Oh, manana zay manana anareo, mipoera tsy ambanin'olo, mirehareha fa Malagasy mahery. Andrasa lavitry hafakarana mifotsy mena maitso. Kazambela fa tsy azontsika jola heny amboare. Alefa. Atsika misome. Somara heno. Atsika mandresy. Atsika misome. Atsika mandresy. Zolay, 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 tsy resy, tsy resy lehilahy. Oh Barea, oh Barea. Lehilahy, lehilahy. Fédération alefa. Barea. Alefa. Barea. Alefa. Eh, Malagasy, on est les champions. Mazana nofetsika ny tompon-daka baolina kitra Barea ny ekipa nandresy taty Afrika. Malagasy aby manantena e, fa hibata ny fandresena e. Hitako sahady le couleur e, fa maitso fotsy mena e. Niger. Niger fa Niger fa mifangaro amin'ilay Nigeria. Nigeriana, Niger, ny teny anazy mihitsy izy Misy manao hoe Niger, misy manao Niger manko. Nigerian. Na le pont na la pont e. Eny e, Alexis ihany no central. Fa le izy Niger, Niger mba tsy hifangaro amin'ny Nigeria e. Ka fanga- Le izy koa amin'ny anglisy kokoa nge le fanavahana Nigérien sy Nigérian e. Yes. Fa afrikana ireo e. Fa inona koa raha natombina nampitovy anarana an'ireo? Ah, azoko nisarahana izy ireo dia ny sasa Eh, mijery ny lera tsika dia efa mandeha be ny fotoana satria amin'ny 4 no manomboka ny baolina tsika tsy handry ilay hoe amin'ny 4 vao hoe hametrapetraka ny zavatra rehetra. Any ka izay mihitsy no mahatonga antsika hoe aleo hiresaka pronostic tsika. Tonga dia pronostic fotsiny an, tsisy kabary be. Firy sy firy? Atsala 1-1. 1-1. Za mangalatahaka. 3-1 tsika maharesy. Teniteneniko izany dia 1-0 tsika resy. Eo ilay izy rehefa miteny 1-0 tsika resy dia tonga dia misy mitoraka satria misy ny Ena koa tena mamadika tanindrazana, ena koa ny tena nandromiorana izany satria be dia be an. Be dia be ny lalao. Ao anatin'ny vondrona ao, anatin'ny vondron'ny fandaharana RD, ny page Facebook ny RDJ 96.6 FM misy ny lalao moa izany izay mifarana amin'ny 4 io lalao io, resaka pronostic. Dia izay voasarika ka mahamarina dia mahazo loka. Mahazo loka. Si n'est pas de maillot. Manao maillot nga? Misy maillot nga? Lafo loatra. Raha ohatra ka Tsy ilay manana tonga dia vidiny omena anah le maillot. Le vidiny en euro no atolotro a. Tonga dia omeo anah le maillot Goty a. Ay. Io. Ty RC Lens anie le maillot e, io. Ah, zaka tsy hita hoe. Oh, ta tsy. Elah fa Hein. Iny avo hita e. RC Lens le maillot. Io fa dia misy an'izay lalao izay ho antsika rehetra rehetra moa izany. Ny ankoatran'izay amin'ny talata mbola misy ny lalao izay eo an'i Madagasikara sy ny Niger. Niger. Dia izy foana aloha izany ho antsika efa ampanantenana fa misy ny fitantarana mivantana ohatra ny zavatra iainantsika eto. Ny fitantarana rehefa avy eo amin'ny 4, manomboka amin'ny 4. Tony e, zay ny hafatra farany. Ay. Ay, ok ary. Tsika efa manana an'le feeling antsika sy misy ambiance mihitsy ny RDJ ho an'izay mbola tsy tafaraka taminay moa tamin'ny fotoanany hoe ny mondial Tena mety sy ny efa ohatr'izany, adino le rony, a. Dia alao averintsika Averina iainan'ny zareo indray le izy hoe ohatr'izao. Nisy mihitsy zao za aloha teny an-dalana. Mbola tsisy. Andraso aloha zalahy, tsetsatsetsa tsy azo. Mbola tsisy. Mbola tsisy a. Mba tsy nanaovana mihitsy le mba mihitsy ny annoncé mihitsy tsika hoe efa niteny ihany moa zalahy tamin'ny rivotra tamin'ny tantara baolina fa mandeha midana an'iny Ambohijatovo iny aho tamin'ny maraina dia misy olona mihorakoraka ataovy milay le Rarivo ry bainina! Dia nihanahana be aho hoe inona ary le Rarivo? Nefa ianao anie mbola tsy mahalala. Za amin'io le tsy Hay le mahalala. ministre le any amin'ny télé le Hay. misolo. Le bainina avy eo sady mampidina hoe ataovy milay le Rarivo a! Ataovy ohatran'le mahazatra. Ela ela vao tonga zay. Le baolina sasany izy! tokony elanelany bandy akama sy miora amizao a. Tady le composition le Ataovy Titi moa ohatran'ny za. tanana mbola lavitra tsara mihitsy Ah, zao. teny Efa miatatra mihitsy io. Tady Roa le io fa composition le raha Titi moa za ry distance miora. fixe. Ah, Miteny ah. miteny tsy fantatra le izy de aleoko mijanona any. Zany e, mampiaiky vahoaka ve? Teny ratsy be le ato le anarany. Le izy Zany ty e. makarary fo be le Io foana le avoakan-dry zareo. Le izy kosa Hatrany amin'ny no- composition. Ny anankiray zao voatavo mijoro misy corzety, ny iray a sosiety tsisy tsilo, ny iray a zanaka barawata badrambo, ohatr'izany no namakianay azy malika. Zay sary hita tao anatin'ny Hono a, anona moa ity dia ny tena hoe fanontaniana apetrako bare aminareo daholo par ny olona. rapport amin'ilay hoe Ny misy anareo mbola formation tsy ao. Ethiopie teo Mahamasina zany. 2019 ny match iny. Ah, volana novambra. Dia physiquement ry zareo zany teo anatrehan'ny Barea kely. Kely anie izy e, fa izy Na hatramin'izao ary. Na hatramin'izao Kely ary, fa izy a, mipitipitika izy taille fine kely, fa izy mipitipitika be. Zay Dia ny ino le hahazoana niteneniko teo, ny deuxième mi-temps. No henjana be amin'ny zalahy satria tsika mereraka. Ny adversaire rehetra Ka izay zao tonga ao anie amin'ny kianja io mpandefana. mereraka. Technique individuelle amin'ny resaka hoe ny championnat. Tapitra ka. Alefaso ny tenena aloha fa izaho efa manaraka anao fa misy ny Taktikan'le alefa. Barea hatramin'ny fahitako anazy a. Ny première mi-temps tena observateur kokoa, défensif kokoa zany a. Mahita ny ataon'le adversaire zay vao tena mameritsika. Alohan'ny mi-temps ny a le baolina ray matintsika. Zay tena tsara dia tsara fipetrak'ilay izy. Zao ary e, ho hitantsika eo ny lalao rehefa avy eo a. Daniel Andriamaro moa Ho efa niditra hitantsika. mivantana teo rahampitso a. Ho hitantsika eo ny zavatra hitranga aloha fa dia ho alefa any amin'ny zalahy daholo ny hery, ny vatana, ny fo, ny Zay saina sy ny fanahy, bandy akama, rajosy, gopy. Zay no hitantara mivantana ny baolina, zay eto ihany koa moa zany a. Aleo tonga dia hisintaka kely ny mpilalao dia arao mivantana amin'ny alalan'ny Ho an'ny alika rehetra any an-trano, 96.6 tsy moa dada. ny fiara. Tena Ao sy voakitika kely aloha, alefa Barea, alefa Barea, alefa Barea. Alefa Barea! Isa roa telo aloha. Isa roa telo. Roa. Telo. Tsy maresy ny rivotra. Ki, mampalahelo. Ka misy vehivavy kosa ange lesy e. Asio Asiantsika hira hira iray. foana aloha, asiantsika hira foana aloha dia mandra-piandry sy miomakomana. Antsika aloha mihira vetivety. Dia Tsy manaraka. malala menatry o. Tsy hita za zao a. Tsy malala menatry o. Tsy malala, tsy malala menatry. Ohatran'ny kely efa nandre lerony. Oh, Tsy malala menatry o. Tsy malala menatry o. Tsy malala menatry. Ao ary alefa Barea antsika amin'ny Dalvis a, mbola asiantsika hira foana aloha mandra-pahatonga ny amin'ny 4 ora. Mirary soa zalahy. Vaovao ty tantara.